Zantsika treo aloha ny amin'ny fa nanamafy ny firaisan-kinina sy ny fiarahany miasa ny mpikambany ao anivon'ny antoko HVM Androany tezay amin'ny hôtel Colbert Antaninarenina tao anatin'izany ihany koa no namafisan'izy ireo ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny Prime Ministre. Raha maina ny fikasana metraka fitsipaham-pitokisana amin'ny gouvernement Takolo Roger tolakandro solombavam-bahoaka raiky amin'zato nanosony manambara fa tsy mankatoy izany fitsipaham-pitokisana izany araka amin'ny fanambarana nataon'ny solombavam-bahoaka Laisoa Jean-Pierre Naitsovato. Izahay solombavam-bahoaka manao sonia eto ambany dia manao an'izao fanambarana izao. Mahatsapa izahay fa efa manomboka ny asa fampiharana ny politika kapobeliny fanjakana. Hita taratra amin'izany amin'ny alalan'ny ezaka natao mikasika ny fandriam-pahalemana any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy. Mahita fa miverina tanteraka eo amin'ny laoniny ny fiaraha-miasa eo amin'ny mpiara-nombonatoka iraisam-pirenena amin'ny fampandrosoana. Noho izany dia manohitra amin'ny herinay manontolo ny finiavana hametraka fitsipaham-pitokisana motion de censure ny gouvernement ny Prime Ministre Takolo Roger. Fa tao anatin'ity fiara-misakafo nataon'ireo mpikambana teo anivon'ny antoko HVM ity nahitana ireo mpikambana eo anivon'ny vondrona parlementaire sy mpikambana au Front National izay nanamafy ny fanohanan'izy ireo ny Prime Ministre Takolo Roger. Izy fantatray ny izay hoe isika dia miezaka foana mampiombona taky ny olona amin'izay tany rehetra izay lazany be ray aman-drenitsika teo fa fahadisoana mety misy tendrom-po tsy manamana isika tsy anao sanatry hafa nanao ampo an'izany fa dititsika rehetrarehetra no fanatona fa fanajana amilamatsika hafa. Ny Prime Ministre raha teo izay mpikambana ao anatin'ity antoko politika ity dia nanambara fa tsy tokony hisy ny ahiahy ary fampandrosoana Madagasikara no imasony. Androany ihany koa dia solombavam-bahoaka roa vaovao no andrafitra ny vondrona politika HVM izay tsy iza fa andriamatohizany Ravonjatovo Saoby voafidy tao Omar Voay sy Tsivolany Maximine voafidy tao Sainte Marie.